Ny pasteur Mayol izay filombonahitry ny fiangonana apokalipsy ihany koa dia manana ny fahitany ity fiomanan'i Madagasikara ao anatin'ny fifidianana ity, nambarany fa tokony avela hirotsaka ho isan'ny kandida avokoa ireo rehetra maniry ho isan'izany. Nambarany manokana moa izany Andriamatoa Mary Karavalomana, n'Andriamatoa Andrajoelina ary vonona hiatrika izany fifidianana izany ihany koa ireo kandida hafa izay efa nanambara ny firotsahany. Nanambara nefa ny pasteur Maiolina fa tsy andefitra amin'ny kolikoly sy ny tsy maty manota ny tenany raha izy no voafidy ka hitantana ny firenena amin'ity taona 2023 ity. Aratsiana amin'ny fanatapitondrana no iangan'ny modely amin'ny fanarandalana eto Madagasikara dia tsy ho tafavoaka mihitsy ity firenentsika ity, hoy ny pasteur Maiolina. Tsy tokony andeferana ny mpanao kolikoly sy ny tsy maty manota satria dia ireny no fanendribe ny firenena ka mahatonga ny vahoaka malagasy sahirana sy mahantra toy izao, satria dia tsy mitsanjara ara-drarany sy araka ny tokony ho izy ny harem-pirenena ka ny vitsianisa no manan-karena miopapana eto. Io no nambarany tamin'ireo mpanao gazety marobe nyresaka taminy raha nyona tamin'ireo mpomba azy dia tsy antsahatsy resy sabotsy namehana ny tenany. Raha fa mahitany olohany tsy afaky ny anaovany izany dia tsy matahotra izy, fa raha enao loha ny maniraka azy ianao an'izany tsy manao daholo ny rehetrarehetra. Ireto zah zao président, de anaiko ny premier ministre, zah raha maheno an'izany harem-pirenena zany hoa na kolokolo zany eto anareo de nareo mahita, de premier ministre koa iteny amin'ny ministre, de ministre koa iteny amin'ny mpiasany eo, de mandeha ataontsika tonga any amin'ny chef de région. Tsy manao kolokolo ny chef de région na ny ariary azy, izy mpiara-miasa aminazy eo afaka anao kolokolo koa na nodikodina harem-pirenena io. Ny tonga any amin'ny ben'ny tanàna koa tsy hanodikodina volam-bahoaka na harem-pirenena. Ka raha zah zao tsy hanao kolokolo, ahoana moa nafahanao anao kolokolo? Ataoko ohatra fotsiny, zanako zao 8 taona izy zao a nakabaka, intelo izy ny nakabaka tsy afaka. Zany efa ny mahalala tsara ny directeur ny fisy du bac, olona promotionko mihitsy ary miresaka ohatra tsika sianao zao, fa zah tsy mbola niteny tamin'ny directeur ny fisy du bac hoe mba za lesy le janako fa mba ahoana ihina ny fanarana ataovy zay afaka azy. Non, tsy nitante azy amin'izany mihitsy a, fa de zao rehefa tsy afaka elahy de tsy afaka. Lazaiko anao zay nge zao zao manataontsika mana taratasiny amin'ny domaine taratasina tany any Majunga, fa fa 20 taona io tsy mivoaka ny titre nefa complet ny dossier tsy mivoaka satria tsy manome. Mahakasika ny fioahely tseroa ny amin'ny fahatahoran'ireo kandida matanjaka dia nilaza ny tenany fa avelao hirotsaka Ravalomanana sy Andrarajoelina fa efa ela no vonona hiatrika izany ireo ekipany manerana ny Madagasikara, ary izany no ilazako ombienombieno izy fa raha tiana ny isiny fitoniana eto amin'ny firenena amin'ny fifidianana ho avy dia tokony avela lalaka ny firotsahana ho an'ny olom-pirenena malagasy rehetra izay manana zo hilatsaka.